hatrany ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Nandeha araka hivavaka isika ary havana. Ry Tompo Rainay any an-danitra, indreto izay miankohaka eo anatrehanao, manaja sy manome voninahitra satria tompon'ny hery sy ny fahefana eo amin'ny fiainanay ianao amin'ny anaran'i Jesosy, ary irianay ny mba hiarovanao sy hitantananao ny fiainanay, koa dia mideranao hatrany. Mankalaza manome voninahitra, misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Manan-karena hozaraina amintsika isan'andro ny tenin'Andriamanitra. Manapaka amin'ny fahefany ny Tompo dia hoy izy ary amintsika amin'ity anio ity hoe: vakiana amin'ny anaran'i Jesosy ny zavatra rehetra samy nataony ho miendrika amin'ny fotoany avy. Amen. Mpitoron-teny 2:3-10 tapany voalohany. Eto dia asongadin'Andriamanitra ny tompon'ny fahefana, tompon'ny zavatra rehetra, mana ny fiandrianan'ny fiaino amin'izay voariny ry havana. Indrindra moa fa ny amintsika olombelona izay efa antitanterina sy naverimberitsika foana ombenimbeny tao anatin'ity volana ity. Rehefa nandinika ity andinin-tsoratra masina ity aho ry havana, dia reto telo reto no andeha hoe hozaraina amintsika. Isaoran'Andriamanitra ny fiainanao an'izao ankehitrininao izao. Ianao amin'izao misy ianao izao, mety ho faly, mety ho sambatra, mety ho nahazo fahombiazana, izay nataony eto daholo tena tsara izany. Eny, mety ho salama koa, voninahitra ho an'ny Tompo. Fa raha ny mifanohitra amin'izay kosa, tena ao anatin'ny tsy fahombiazana, ao anatin'ny fahasahiranana, tsy nahomby izay natao, nisy ny fahoriana, tsy salama, sy ny sisa. Eny, ny zavatra rehetra dia samy nataony ho mendrika amin'ny fotoany avy, ka dia isaorana ny Tompo ireny na dia mafy aza. Faharoa, na tsara na ratsy ny fiainanao nefa amin'izao anio izao, amin'izao ankehitriny izao, dia mivavahatra any mba ho ireny rehetra ireny dia mba hisehon'ny voninahitr'Andriamanitra mandrakariva. Ary fahatelo sady farany dia izao: azon'ny tsirairay atao tsara ny mivavaka mangataka amin'ny Tompo raha ratsy ny anio, mba ho tsara ny rapitra, satria hoy Jesosy ampy ho amin'ny andro anio ny fahoriana mitranga eo aminy. Matthieu 4:1-7 tapany farany no vakiana araka ny diamina. Ry havana, hoy ny Tompo, ny zavatra rehetra samy nataony ho mendrika ho amin'ny fotoany avy. Isaoran'ny Tompo izany. Amen. Mivavaka ary sika. Mankasitraka anao izay Tompo amin'izay ataonao amin'ny fiainanay isan'andro. Fa ny fanirianay koa anefa dia ny rapitra sy ny ho avy ho tsara hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesosy. Amen.